Ia, zoma 30 ianuarie 2022 miaraba tompoko lafinaritra tompoko vavy. Ny fandaharam-potoanantsika amin'ity anomarena ity dia ibantoerana atao anatin'ny fotoanantsika ny fandraisana ny vahiny. Andray isika any sareraka, sareraka izay ngamba tsy zoviana amintsika intsony ny toerany eo amin'izay sehatra politika malagasy, any amin'ny tontolo politika malagasy izay. Fa miaraka amin'Andriamatoa Paul Pody izay ho vahiny atao anatin'ny fandaharana ihany koa, samy mpikamba no anatin'ny birao politika ny mampara izy miralay ireo. Fa tondra fanazavana zany amin'ity marena ity manodidina ny hoe mitranga zany a eo amin'ny adhevitra politika zany mikasika an'izay. Izy io moa ny ainga tamin'ny resaka hoe fanendrena ny prime ministra zany de mitohy aty amin'ny hoe fandehany eny anivon'ny fitsarana teny anivon'ny conseil d'etat e inona marina mikasika an'izay adhevitra izay ny déchéance sany hoe procédure zany na ny fombafomba araky ny lalàna zany hoe mety anesorana andreo solombavam-bahoaka ny mapara izay tsy nanaraka an'le zotra mpitondratena zany na ligne de conduite ny antoko hoe zany rehetrarehetra izany. Fa iresantsika politika ihany koa sareraka, satria izay izy vo ny vahiny tatao anatin'ny fandaharana dia angamba ny mbararontsika hitondra ny fomba fijerana an'izay lafiny politika izay. Miaraba sareraka, misaotra amin'ny vahiny atao anatin'ny anao ny fitenenana amin'ity maraina ity. Miaraba anareo mianadama tamin'ny lalatiana, miaraba ihany koa ny mpiainy ny onjapeo antsiva ary Free FM satria efa ela tokoa zah tsy efa ela mihitsy ka dia misaotra anareo amin'ny fanasana ary ela tokoa zay ka maro ny zavatra holazaina. Manateny anao iteny zavatra mihitsy satria izay zao ny andrasan'ny olona ohatra ny efa miandry meditation andehany vaovao indray nga amin'izao sareraka e. Efa tokony fotoana, efa fotoanany mihitsy zao. Miaraban'Andriamatoa Paul Pody aloha ary anisan'ny vahiny atao anatin'ny fandarana ihany koa amin'izao maraina izao e. Misaotra anareo mianadary, miarabanareo, miaraban'ny vahoaka zay manatrika izao fandaharana amin'ny Free FM zao koa ny tenanay. Ia, onao sareraka, matoa sareraka zany miverina miteny efa tsy tafandriamanitra intsony misy zavatra manahirana. Efa be loatra ny manahirana satria raha ny eritreritra hoe ho afaka amin'ny krizy rehefa tafajoro ny andrim-panjakana ny anakoroan'ny repoblika zay miandry ny namany tokony fandehanany dia ny villa tanteraka ilay repoblika de fomba io lasany akatsika io e, satria zao afaka miteny an'izany a ny firenena rehetra avy miala krizy de rehefa mba meno anao amin'nyreto firenena toatsika zay miakindoha amin'ny mpamatsy vola de tsy mbola nisy latsaky ny 1 milliard de dollars ny vola avoakan'ireo firenenareo a raha vao mivoaka krizy ireo firene mba vetyreo zany. Ny atsika ity ny faranymbareko honohono de vita ny taratasy ny 65 million d'euros ao anatin'izany rehetrarehetra zany a de mijery aloha sy mitazana ny tena mamakafaka inona ny antony. Ny antony tsotra, raha nanitsakitsaka lalam-panorenana ny mpitondra ny repoblika fa efatra mbola azoazo ihany fa ny zava-doza de ity nantenay kanirina ny nampivandravandra iny ny ti ataon'ity hoe ACC ti rehefa fitinina zany a de hoe makasitraka an'izao farafahorim-bahoaka izao ny ACC izay ny any fijeriko azy satria rehefa manao ny lohany ny filoha na manao ny lohany ny ministra sy ny rehetrarehetra na ny solombavam-bahoaka dia tokony hisitona lakiloa sy ny ACC hoe ny lalàna ane itia ary na misy mitaraina amin'ny ACC ary hoe ampiaro ty lalàna ity dia manampy maso ny ACC zany hoe
mananga ny voka malagasy akehitriny hibanjina tsara. Fa hoe raha vao ny firenena no mifampitarika isary adala tsy anara-dalàna, dikan'izay hifamono hevitrika. Ohatra hoe magagasa ny teny sareraka izany, sareraka olona mpandinika raharaha politika mahita fa ny HEC izany angena ny fitsarana amin'ny ankapobeny la voix de 100 mètres foana izany hoe manaraka an'izay tenenina izay mpitondra eo foana. Ka ahoana moa nanao exception kosa ity indray mitoraka ity? Ny tiako tenenina dia ity e, sao mba hiandrona ny rihatra izy namana ny reny, sao hiangona ny rihatra. Teto nefa nisy HEC nanao sisitany ny any institution ny androm-panjakana tany Mantasoa, efa nisy tamin'ny tantarane zany ka ny anongotsongona ny maty tsy handevenana ny velona. Zay ngamba ny azoko lazaina momba an'io. Ka ohatran'izao indray, nareo mieritreritra hoe mandika lalàna sy tsy manaraka ny lalàna ny HEC, fa ry zareo mety mieritreritra hoe mandika manaraka ny tena tokony ho izy. Samy manana ny famakinan'io lalàna fanorenana sy lalàna io ne, ary voapirofontsika foana izany resaka nomination fanendrena prime ministre, ny resaka problème nareo mapara, resaka déchéance ny député sy ny sisa, samy manana ny fandikany an'io e. Samy manana ny fandikany azy. Aloha meko ny namako kely podipody le resaka mombalalàna nianatra manokana momba ny reny izy. Misaotra anareo na nanome fitenenana. Arako tsara le resaky namako ato zay. Ny zavatra tiako anomboana aloha alohan'izaho navazava an'izay lalàna zay, ity ny zavatra nitranga afako maly. Niakatra plateau to amin'ny TV plus ny tali kabinetra ny présidence ao amin'ny fahefana farantampony miaraka tamin'ny ministry ny fanabeazam-pirenena. Tamin'izay fotoana izay za mino ny vahoaka ray manontolo raha nahita azy dia tena niandrandra vaholana, satria mpitondra farantampony ny tonga eo amin'ny plateau ilaza vaholana zany ho an'ny vahoaka izay anjadiany ny fahasairanana amin'izao fotoana izao. Kanjo akory ny fahaterana sy ny fadisom-panantenana fa olana anatiny na problème interne mapara zay vondrona politika tsy mahakasiky vahoaka akory, ary sady tsy tompona andraikitra amin'izany izy satria tsy mambara mapara fa sy vema dia gaga mihitsy zahay na zay mapara ra gaga. Fa hoana ary ny mahatonga an'reto olona reto intéressé amin'ny vaholana ny problème internay, ka ny tiako lazaina zay zany ny anomboako azy. Ka izao manko zavatra na resaka nitranga tao ary zay tena nanetra any mapara mihitsy, dia hoe ho hita io zany HEC zany ny antony mahatonga an'izay resaka zay dia ty, dia efa manomana zahay eo amin'ny bureau national mapara hiditra amin'ny resaka déchéance amin'izay. Misy procédure rahana izy io, ka eo fampanomboana zahay efa inzareo izy io. Ka raha naheno zahay zay resaka hoe ho hita eo zany HEC avy amin'ny vavany tompony andraikitra ambony tahaka ireny, midika zany fa anome baiko ny HEC zany zareo. Zay ny atahoranareo? Tsy atahoranay zany, tsy miemotoso ka zahay dia mitodika amin'ny HEC tompoko. Ny HEC a mitodika aminareo mpitsara zay, zay moa teniny sareraka atao ny tenambara fianareo ny garany fampiarana an-dalàna eto Madagasikara. Zao manko ny tiako anontanianao, matoa izy miteny hoe ho hita eo zany resaka assurance zany tinitenina izany, ohatra andry zareo ihany le hoe ny omaly izy ihany nanao valandresaka mpanao gazety hoe tokony monsieur déclaré incompétent conseil d'état, dia iny tokoa ny conseil d'état ny ampitsoniny fa nilaza hoe incompétent, zany hoe tsy misy fanantenana ho anareo nge nandeha any amin'ny HEC aza fa efa ohatran'izay ihany ny sotra tsy maintsy hitranga eo e. Mialatsiny namana lalatiana fa tsy izay mihitsy ny lalàna. Ny lalàna misy objectivité ihany izy io. Ny olona moa miresaka hoe samy manana ny fandikan-dalàna, gaga ihany manko zaho maheno an'izay a. Tena izay mihitsy le izy tamin'ny famakinan'io le article 54 io, raha samy manana ny interprétation. Mialatsiana raha miteny an'izao. Ny lalàm-panorenana ao amin'ny andininy fahenina ambin'ny folo amby zato ka hatramin'ny faharoapolo amby zato dia manome fahefana feny ny HEC hitsara araka ny consciencena, ary nitahaka izay koa ny andininy fahasivy amby roapolo ka hatramin'ny fahadimy amby efapolo amin'ny loi organique 2001-003 tamin'ny 18 novembre 2001 relative amin'ny momba ny HEC daholo io. Manana fahefana ary zareo tsy tokony hanaraka la voix de 100 mètres zany, satria amin'ny article 1 milalàna voalazako teo
manome fa zareo zany tsy azo aongana mandritra ny fito taona inona ny atahorana sady non renouvelable mandany voilà maninona zareo matahatra ny zany voie de 100 metres zany ka io kosa nanendrika io nananendry ary fa rehefa tafiditra anao tsy azo aongana anao anao zany manana fahefana tokony anaraka antraka ny sandava eto moa za zany manararoatra mitodika amin'ny assesia de zay de manome toky amin'ny assesia ary ny teny marina eto efa ampamola volana ary tsy miemotra zahay amin'la resaka de siance io ary anaraka antsaka ny siandavany ny régime de siance na ny procédure voalazany ny article faharoa amby roapolo amin'ny loi organique 2012-06 zay matokisa mihitsy fa tsy mitsipa tsy miala amin'io zay asakasika anareo na hitsipaka na tsy tsipaka n'izany fahitsaren'ny vahoaka anareo nareo zany ohatrany hoe taperinareo fotsiny ny voie de recours rehetra nananareo amin'ny lafiny lalàna ary anaraka lalàna na dia efa mahafantatra aza anareo fa kely ny chance zay ndray tsy mieritreritra an'izay mihitsy e tsy eritreritra an'izay zay fa nyanay zany alefanay io de siance io anjaran'ny assesse zay moa fa mitodika amin'ny assesse zao anareo ny olona farany afahany ty firenena ty iala am'izao krizy zao araka teny sairaraka teo ny marina aniny matoa ny mpamatsy vola tsy mety manometsika famatsem-bola ara-dalàna hatramin'izao de tsisy zavatra tokisandeha roa tsony eto amintsika any matoa ny investisseur étranger tsy miditra amintsika eto de ny mpitsara farantampony azo antoko hiaro ny lalàna raha tsy manara-dalàna ka hoana ary ka donc zany mbola misy ny fotoana iverenan-dalana anaovana ny lalàna araka ny tokony ho izy tompoko manao avocat du diable zany eto zay ny fomba filaza azy fa sao de misy madiso fandraindray a hoe ozy ny mpitondra fanjakana hoe normal angera ohatra ka mitarazoka ny famatsiam-bola sy ny sisa satria nonona taonareo tao anatin'ny teteza mita de voatery tsy maintsy naverina hatramin'ny voalohany mihitsy aloha ny fifanarahantsika miasa amin'ny any ivelany ary mila volana maro de maro mihitsy hoe voatery ny vezivezy tany avelany ny filoha zao zany vao mandeha amin'ny normal de zao zany tsika vomba manantena famatsiam-bola sy ny sisa kosy eto a tsy misy olona azo ambakainy eto na mafazana lainka maninona moa ny ministry ny vola farany alohan'ny tetezamita rehefa tapitra ny tetezamita maninona ny lasa gouverneur ny FMI tsy hitokisana zany le ministra namarana ny tetezamita hitokisan'ny FMI io no nitarika ny famolavolana ny ho famatsiam-bola rehefa tafajory ny repoblika iry zany hitokisan'ny FMI iny ekipa iny tsy le ministra lasa président fa le ekipa namolavolan'le vola fa naninona ny atotapoka ny fitokisana satria nanitsaka lalàny tsika zany hoe misy signal négatif ao hitany le baio hitan'ny mpamatsy vola de eo tsika zany hoe zay ny atao hoe ny olona azadalainy amin'tsy fitiavana andrakotina tsy irabe izy moa le rangano teniteny fahatany tsy fantatro izy teo tontiny hoe rabary manjaka moa izy teo tsaiko raha rabary mpanjaka le miasany miaraka amin'ny erirajaonary rampana zary namako iny zay erirajaonary mampianina efa sahirana amin'ny anarany satria nandeha tany avaratra tany a lazay ny olona rajaonary ampanina zany ko tsy fantatro tsony a efa hatraiza le akiviny olona zany ka za zany tsy andeha hiditra hoe andao a zao de zao tsy any ny resaka fa izao ny ombonana tsisy sahirana sika mianakavy zao isambaravarana ny fahasahiranana indrindra iretombola niarany siklona fô problema ny mapary problema tsy misy any amin'ny mapary azo anontaniana fotsiny midina eny amin'ny interieur eny amin'ny ministeran'ny atitany de mandeha ary amin'ny foibean'ny mapary ary amin'n'iny jety de hoe aizany taratasy izany diso izany marina zay de vita tompoko zay no idinana idinan-drabary manjaka rabary mpanjaka iresahany amin'ny radio ny olona zany rinamana polipody moa nahitan'zany nanantena hoe ilaza momba ny fepetra am'izao fahavoazana ara-tsiklony zao lay olona avy amin'ny présidence ny ministry ny fampianarana
nantenaina zany tamin'izany angamba zareo nijery azy fa hoe le ankizy maato ambody rano napefilo zay tsy mipetraka amin'ny seza zay angamba noresahanao ankehitriny de hita lisy hoe nandefitra ihany ny tena tsy ny teny fa rehefa tonga hoe misesy misesy ny lanja tsy izy tsonitsosa tsy izy tsonitsosa misesy misesy ny famanandalitra le vahoaka tsy izy tsonitsosa lazaina fa lazaina fa hoe any PMP 118 ny nanao an'io zavatra tsy miafina ny VVM no nanolotra an'io. Inona le VVM? Tsy ao anatin'io le plateforma manoana président vondry ny voangy miafina zay no nanolotra an'io. Ka nyfato ny filo koa zay fa nyteny hoe nareo aza mametsiny azy fa izy a tsy misy idirany amin'ny raharaha-pirenena zany mihitsy. Tsisy resaka tsy idirany ramatoa amin'ny raharaha-pirenena. Ahoana ny afahany sareraka amin'ny tena zany? Zao ane siketo ane azadiny fefa nyteny an'izay atany amin'ny fito taona lasa Antananarivo n'est pas une ville, c'est un gros village. Iranao zay raha aria Tanjombato enao a Lalatiana namana Lalatiana no nanao adalàna ny ariva de efa re any Ambohidratrimo zay mantsy manahirana amintsika olo malaza vadina filo zany malaza ny ampitsanambavany manodidina ny vavany ny vadiny filo na lalàny vahoaka ny fisin'ny VVM vondrony voangy miafina no nanolotra premier ministre amin'ny artikla izao amin'ny lalàm-panorenana no mahazo manolotra ny vadin'ny filoham-pirenena mahazo manolotra premier ministre. Raha nareo kosa ve ny to tsy mbo nanao an'izany nareo raha nanana occasion e mba avany mba hoe vady andefa mandriny le olona akaiky andramatoa vadin'ny filoa le olona natolotra ho pre na kosa moa zany de tena hoe tamin'ny nitondra teo tetezamita charité bien ordonnée commence par soi même ozy ny teny fahiny nio tsy mba hananakavana ary ny tena marina tena mpanjaka lehibe teto amin'ity fireneny ity zany a tsy hananakavana ny fitondrana fanjakana maika fa hoe namana mahafinaritra sy mateo ty na hoe azo bakiona ny tena tadiavina aza rehefa mitondra fanjakana iza le mahery loa anohitra ny hevitro ataoko eto kaikiketo mba tsy hananaovako fahatany ka mety mahery loa kosa ny ko général ane io sareraka e azafady a tsy teny ma général ma colonel azy a fa zao no izy maramily izy raha zany tamin'ny toerany tsy nanaiky an'io nomination io fa satria maninona ny antony de tsotra général ianao a omen'ny olona hoditra akondro ianao a zavatra tsy manaraka ny lalàm-panorenana ny fanendrenanao a de fantatra ao fa ho fahafaham-baraka ny ahazo anao satria io tsy fanarahan-dalàna io vo eo tsika vao nijery tany afrika vo viny iny a efa manomboka miainga andray lalàna tsotra ary la any a nina moa RDC moa iny hoe motomomba ny fifidianana tiana lava ndray tany Burkina Faso iny afy iny fa mbola misy tamin'ny herinandro teooe tanyôtivoire atany Côte d'Ivoire république démocratique any Congo RDC efa tsy ekeny zao tontolo zao tompoko ny fanitsakitsahana lalàm-panorenana général zany ianao mpitaritafika enao anaiky hiditra amin'ny fanitsakitsahana lalàm-panorenana ka nareo no miteny an'izany fa tsika ny ara-nahita fa ny communauté internationale zay voasolo teny eto nanatrika ny passation ny premier ministre sortant sy ny premier ministre vaovao a ary vomaly zao ny fantatra hoe nandray solotenana maso ivovahiny ny général Jean Ravelonarivo premier ministre vaovao ka nareo no mety mijanona eo amin'ny débat an'ilay hoe tsy manaraka lalàna fa ny olona mandroso ihany fomba ara-diplomatika ireny fomba fanao amin'ny serasera iraisam-pirenena fifandraisana iraisam-pirenena ireny ity zany ny lazainareo fa ray aman-dreninareo anateranay vodia koa nafantatra izao io fa
sy ray aman-dreninareo. Fantatra zay le iraisam-pireneny zay. Fa ny zavatra miseho tany amin'ny fivoriany francophonie farany, rehefa namarana azy isa moa ty ny filoha frantsay François Hollande, de ny lalam-panorenana io natotra tery ny tao amin'ny resaka zay nataony. Tsy hoe zaho manaraka ny baiko ny frantsay fa ny dikany iny tariba iny eo ambonan'ny mpamatsy vola vahiny ny firenen-dehibe rehetra iny, zay ny dikany iny. Ka ity tsy raha elany ety lanyio za de miresaka rehefa mivory ny Brown Mapara, andao aloha manaraka tsara ny teniny floratjoelona hoe andao olanina ny voie de recours légal rehetrarehetra, fa tsisy ametraka ny vahoaka na hitaiza vahoaka, tsisy anaika zany hitaiza vahoaka zany tsy anara-dalàna. Ka mbola mitaiza ny mpitondra zany za zao de anisan'ny mpitaiza mpitondra, le mpitondra zao namanareo hoe anisan'ny mitaizan'zareo aho hoe andao arao zalahy io lalàna io, farany taranakitsika ny mandova zavatra ohatran'io. Io ny efa nampiady teto hatrany amin'ny taona firy navoan'ny président tranany aza dino hoe faranjanona tamin'ny mandany fotsiny izy tapitra, fa tsy nanohitohitsony izy za mihiny fa lamina ty tany ty e, fa le fanangatra fanandramandramana io andao hitsahana eto, andao hitsahana eto, andao hitsahana roa izy mpitondrako mpitondra. Ianao zany rehefa mitondra tômôbila de zay tianao ampitofora anazy eo satria ianao mpitondra de dominao daoly zay tianao domina. Za miteny aminao madame Lalatina fa nany polisy matory sy mamo ary taitra mitoromasina izy hoe izany mahasama tsokony izy sible ao am-pandriana ka hono a sarerako ohatra mi-enquete aza ny teninao zany hoe dikan'izay raha tapitra ny lalana araky ny ara-dalàna rehetra de aninony ianareo tondra olona an-dalambe ndre de io ny miandry anareo io teny Gazette l'Express de Madagascar mampitandrina hony ny mpitandro ny filamina la grande muette osse le temps mampitandrina zany ny folo alindao hoe tandreminareo ka soa nareo de ohatra ny andeha hizotra am'izany de fa alohan'ny olona antisipena ny fihetsika ny folo alindah mihitsy ny tokony hampianatra mifanarahan-dalàna. Za de malahelo rehefa misy hoe olona ao anatin'ny folo alindah na ao anatin'ny tafika zany na ao anatin'ny gendarmerie na polisy na nitsaka lalàna za de anisan'ny malahelo hoe fa zany hoe tsy hitako zay atao satria nandanitsika vola koa ireo manofana an'ireo, nandanitsika vola volan'ny contribuable mandeha amin'ireo. Fa zao lisy fomba fiteniny azy hoe ma iza moa zao ny fauteur de trouble, tsy ny fanjakana ve ny manakorotana ny zavatra efa mirindra, tsy ny mpitondra fanjakana ve ity misy lalam-panorenana zay mirindra, iza ny manakorotana azy? Ka ozy ny mpiaro azy hoe tsy mety amin'ny filoha kosa ny io lalam-panorenana io de manina ary izy ny terenareo anaraka an'io e zao a tsy mety amin'ny filoha, tsy zazakely ny filoha nanaiky tamin'ny andrimatoandro Rajoelina sy Claude Roger ary Jules Etienne fahisolo azy, tsy zazakely izy fantan'io lalam-panorenana io, avy eo mbola sahany ny anina tamin'io any ane le resaka any le resaka. Fa izao ny mpombazy tsy mamanahira anazy zany satria efa jereko le hery ny mpombazy. Ny mpombazy tompoko a de fonctionnaire terreny vahoaka karamaina andeha hivory zany tsy de mahataitra ny olona ao anatin'ny fantrany. Za mampirisika an'olo le fonctionnaire terrena ny mampalahelo a satria za anisan'ny tolomako mihitsy io, za de fonctionnaire taloha ary efa niaina affectation dimy ao anatin'ny heritaona noho ny hevitra politika. Tam'izany mbola tsy de hoe hevitra politika manaona fa sareraka mihirahira soary tam'izany valala be manty zany hevitra ohatran'izany le izy hira zany. Ka za tsy tia ny anaovana ny fonctionnaire ho teritereny zany ka ire fa ny ampy ny tenenao raisiny vola raisiny vola vola za raha mba mahalala tsara mihitsy ny momba an'io
Asa venu. Ny fosanamana tsy fanao. Secret zany. Ny famo secret bitsitsy tsika eto fa tsy reny olona. Tsy mahaeny zany. Hinanamboly olona izay nasy venima io. Nandeha anaovana déplacement no anana ny filoary. Tamin'izany? Fa fitambatambarany volanay mapary. Na tonga an'io nandeha Tseroa. Ka hoana izy zao mahavita mobiliser 5000. Mystery zany ny zanako io mon père. Iandre ma tu Paul Puti, sai că n-am pierdut resa calalana tu? Ane am pierdut resa calalana tu, satia, mi-cascen resa ca premnist. Maro mo resa ca mumbani andin feftam dimon pulu, am la la pam rena niu. Rața iiv n-am ni tin franse, tuta ni contenin de zoe, le président de la République nomme le premier ministre, présenté par les partis ou les groupes de partis. Majoritaire à l'Assemblée nationale. Dikan zay voalohany. Interprétation voalohany atao amin'izay a tsy député manondro ny premier ministre. Zay loha diso iny. Ah, député ho fa ao anaty parti fotsiny angery député ireo dia maro an'izy. Io la latina, mazava tsy azo atao interprétation large ohatran'izany lalàna. Fa mazava parti ou groupe de parti. Majoritaire. Ah, majoritaire. Donc zany ny voalohany azo lesahana zany efa diso hatrany amboloany na tamin'ny nanendrenany Kolozé na nanendrenany zao dia député ny anolotra azy tao Ambotsirohitra fa diso zay. Faharoa, raha io article 54 fotony angeny jerena mety ho marina ihany ny interprétation double amin'io, misy double interprétation izy io satria raha mijanonao tsika zany azo atao tsara. Misy fikambanana anankiray mirecruter député sahala nataony SVM dia malasa maro an'isy izy a manolotra député. Voilà. Nanankiray interprétation faharoa nandray anjara tamin'ny fifidianana sahala amin'ny mapary izy maro an'isy izy a manolotra député. Tsy izay nefa ny voalazany article 72 aloha tsy kiditra amin'ny article satria amin'ny interprétation juridique tsy maintsy vakina miaraka amin'ny interprétation juridique amina sujet iray manko ohatran'izao zay ny anatra kely n'io lalàna io tsy maintsy je texte mamomba an'iny sujet iny fa tsy mijanona amin'ny andinina anankiray fotsiny. Ao amin'ny article 72 dia milaza hoe misy terme anankiray zay tsy aivoketo za tsy cite le phrase rehetrarehetra. Le député n'est pas changé de groupe politique autre qu'au nom duquel il s'est fait élire. Il terme il s'est fait élire. Il s'est fait élire un terme principal. Zany hoe raha toa amin'ny amin'ny article 54 zao ny vaky azo andikana le article 54. Le président de la République nomme le premier ministre présenté par les partis ou les groupes de partis qui a fait élire. Depuis tout ça, qui a fait recruter. Fait qui a fait élire le maximum de députés. Mais ça va plus, c'est. Mais c'est une élise. C'est l'électeur combiné. Alors, on se dit, nous, le manapèze, on a un président, on est zané. Ça te paye la lane. Paye la lane, je crois. Fantaque zané. A qui prend la lane, masse. C'est-à-dire, mette amène. Fait un député, manoul, te prême. Tena tsy ara-dalàna tompoko. Na ny député mapara io na ny député niza fa ny groupe mapara manolotra an'io ozy mipahay lalàna Andriamatoa talehan'ny kabinetra hoe ny essentiel de anaty parti reo député reo. Non tsy azo interpretaangamba zany tsy mety zany tsy fantatro a na malahola loatra ny nahazo n'ity fireneny ity zay ny any fampiresako fozina ve sareraka miresaka amin'ny pray fireneny tsika efatra telo mianada eto na ny vadiky zanahary zany hoe ny ozy ny zanahary a fa tsisy olona homeny fahendrena ambony noho salômona de tsy fantatro ty zavatra miseho eto ty fa na nomena fahendrena ambony lavitra noho salômona ireto mpitondra antsika ireto na ireto ny farany be domelona indrindra zay ray amin'izay satria zao tsy misy zatra tokony ampijaly an'ity fireneny ity raha famatsiana arabola tsy tokony ohatran'izao ny mahazo antsika avy nivoaka krizy fa noho ny fahendrena diso tafa loatra angamba noho ny adindrona be loatra nyreto mpitondra ao iavoloa reto no mahatonga atsika toy izao ka amiko zany a zay ny etsoko ny vahoaka malagasy dinio tsara tsy olona tsony ny resaka eto ny olona zany efa lamoditra anaina fa hoe mety amintsika ve
izao tsifanarahan-dalàna tsy azahoana famatsim-bola zao ka so tena tsy dia tsy mety aminareo fa mety amin'ny olona aha de miteny aho zany hoe amin'ny sareraka aloha ny azy va nylazaiko hoe ny hitaizan'ny pray firenena amiko tsy anara-dalàna tsy mahasahy an'izany aho fa tsy fantatro ny pray firenena amiko mahay miteny ery sareraka rehefa tsy ho anaty transition ozy ny olona aha efa nandika lalàna ve sareraka atao anaty transition tsy efa nikororoanareo teto a tsy efa tsy fantatrotsy hoaginny olona mihitsy a fa izao la izy ny fitondrana marina tsy miara-mitondra fa izy io iaraha manana ka noho izany reko le sitona lakolosonareo ato mino anareo a mino radio raha vavy hafa ny sasany ary moa ny vady dela tato ato zay ny fanentsia taminareo lasa ny vady dela za gaga nalahoana ndray ve zany to lasa mitovy hevitra amin'reto teolo ndray reto amin'reto ka za zany mandinika tsara mihitsy hoe ny mitondra firenena na izandrom-panjakana misy anao a de zao io feom-bahoaka io tsy maintsy enona ny ny asesena tsy eny feom-bahoaka ary izy io ny feon'ny lalàna io ny feo amin'ny fieritreretany io ny feon'ny fieritreretany io baiko ny feon'ny fieritreretany ka asa na manangona ny any aiko a manangona ny fanitsahan-dalàna rehetra ny ekipan'ny ACC akehitriny de aza hitako aza mahitay fa isy président ratsiraolana bisy ny afarany tiraharaha ty zany hoe avy ao amin'ny ACC ny mpirana filoham-pirenena filoha tetezamita zany hoe mety hoe procédure na déchéance ny président tena malaky be mihitsy satria angoniny angoniny za raha nalisa miresaka aminareo mianatra lalàna moa nareo ory tsy kopesarelaka satria zany teny avelao le retsy azalahy mba angina aleoa feno le andro ny enyananynga président any avo mba hiteny fa za de manangona manangona zay lazai ny vahoaka dio za hoe tsy vitahiratsony raha ny alahelonareo reto zay zao efa miandry mihitsy ny tsy vitahiratsony raha ny atezerany reto vahoaka malagasy reto fa tsy ihany mbola tezitra izy fa tsy mbola romotra izy ka andrasanao romotra zany ny ezaka atao zao de hoe ahoana ny ilazana ny zaneo hoe ny avoloa sy ny ambotsoroatra ataovy zay atony an'ireo olonareo fa tsy tenenina fotsiny hoe ny vahoaka tsy tiakorotana eo anao ny hevitrevitra eo ambony resoro iteny hoe ny vahoaka tsy tiakorotana le vahoaka tsy mihinakanina ny zanakao ohatrany raha ohatra zanakao tsy mihinakanina tsy tabataba be ao an-trano ao satria angamba neny namana hery sy voangy mihinakanina tsy tapaka fa neny olona ry efa fijaliana firy zany mangataka pango zany fa mifangataka pango ane ny olona zao e zay ny tokony diniana hoe noho le fanitsahan-dalàna ny tsy ahatongavan'ny mpamatsy vola iforonan'ny asa eto iza ny mpamatsy vola andeha eo eto mpanadio vola no avy eto raha izao no mitoy fa raha le mpamatsy vola ara-dalàna manaraka tsara ny ortodoxie financièra tsy hiditreto ampiasan'ny volana izy satria ny filoha faratapon'ilay firenena mihitsy noho ny vadika io mpanjaka zay ny ty e dasany hiverenako kely sareraka le teninao teo hoe possibilité na na déchéance présidentielle déchéance ny filohan'ny repoblika zany araky ny andiny fa raiky amin'ny telopolo amin'nyzato lalam-pandrenany hoan'ny mpahailalàna ohatra n'andriamatoa Paul Pody fa le izy miteny ao anatiny io hoe ny fitsarana any amin'ny article 168 ihany miteny hoe ny fitsarana avy lalam-pandrenana aloha mipetraka eo amin'ny toeran'ny haute cour de justice rehefa tsy mbola misy le haute cour de justice statue amin'ny déchéance io de mitovy amin'le fantaniko to aloha ihany tsika ve de mieritreritra amin'io HCC la voix de son maître io irona mankany amin'izany déchéance zany na efa isaintsika amin'ny lisitra mahafeno gazety ray manontolo aza ny violation na constitution tsy ay zanyfijeriko ahoana fijerany sareraka azy itirangaty président de la république ny anarany
matui sa manița kitzaka nu de panzaki sa. Voilà. Amun. Aha, bola. Matui sa manița kitzaka nu valide notre cour constitutionnel la zane. Valide notre cour constitutionnel. Et la preuve, c'est que mis mandene notre cour constitutionnel te a conforme la constitution fona mo sa zaleo. Te mazai nefa notre cour constitutionnel la zane. Aza, ita kwa sa ma ita. Fatantifa disu fa la vela nande. Fatantifa disu na vela nande. Ar fatatou simbazaza simena vadici aza ita cu aza maita simenambanona ntana ama se getine sa teresa ca fulio refatena tom fandine nenge nis simet vuki haot simbazazo ha zai voe zat te aita nama la lot weli fanatok prizna ini tsy mba nijanona ho prezidan fa lasa niakatra ery ambony di ambony eny ambony fandrombaratra zany eny eny atahorako lalantena précédent antsoina hoe ratsirahonana no atao référence savy albert ratsirahonana tena zay mihitsy raha zao fandehan'izao a de zay ka ireto le hoe grande muette sy namandreto zao aloha no teneniko amin'ny grande muette jereo aloha ny fiainany sergent chef sur caporal atramin'ny verenany natonga ny firenena miaina ao anatina constitution indray manahoana ny fiainany caporal sur sergent chef ary ny adjudant zay aloha ny problème manareo fa reo a zanakareo miaina vely vady aman-janak' reo fa tsy mpiasan'ny commune amin'ny tarainery no andeho samborinareo mpianatra mba mi taky ny tokony meny président andeho samborinareofampanantenany président fampanantenany président ka tsy fantatra io misy fauteur de trouble mivandravandra raha bary mpanjaka io ny tokony samborinareo efa avoaka ny gazety misy olona efatra izy eo ireo ny tokony samborinareo reo ny fauteur de trouble miampy an'le lehibe an'ny vvm reo ny fauteur de trouble inona ny andrasanareo tsy samborana andreo fa raha vaovao sambotra zao a de mino a fa miverina amin'ny article 54 andrimatoery raha jaonary mampianina fa maninona ho amy matetika ny tenenina foana hoe ny mpiara-miasa amin'ny filoa sy ny manodidina azy ny tena fositra fa le filoa ohatrany hoe dedoanena zany foana e ohatr'izay ndray zao zany tena sarerakzanytenenina aminao de zao sotra ny lemilemindradika any e nazahona ny fody e ka le namako lasa fody akehitriny namako io teneniko io hery raha jaonary mampianina namako fa mahatonga azy tsy ho namako ngamba de zao satria ny nahatonga azy ho namako de andry rajoela no miteny hoe namana ty sareraka ay azonao antoka namana ay rehefa namany namana de namana ahoana nefa rehefa avy eo tsy ady tsy fanditra nisy teo mafiko tonga de nazo dakambava fo le olona nitarika hoe ho namana ty de anao koa zany dio za hoe kininy ary ny tena namany sany dakany maikafazaza isam-bahoaka sareraky isam-bahoaka kely ety ahoana moa antsy ho dakay lasa aloha anaporopoko amy sareraka hoe tena daka mbava fo nazo sareraka mi abaleva kely ti ampana iry ty de zay idirantsika am lesa antaniko anao zay fantany zay le fa sy raty vetivety avy ao afrika atsimo ny serasera ny tetezavita nandritry ny teritona ho avy isaky ny mandalo sadeky sylvain tsisoien itata minimino iany ny fatongavany sareraka amy vin tsisoien 2017 misy akalasa ny fahadimapolo taona ny namitapitany
zay ny sareraka zay minomino ihany fatongavana sareraka fa tena takambava fo anareo anatiny mapara so anareo pomba ny andrajoelina izay nanatena hoe anisan'ny kandidany tolony zany erajona ary mampianiny zany a ary amin'ny matolony zany miaro an'le tolo mba hoaka natao zany ianao olona tao anatiny tsara mahalalany zany anisan'ny fanarahana tamin'izany hoe aa marikaravalomanany zany a tokony mba mirépondre de ses actes hozytsika miteny vahiny tamin'ny zavatra tsy nety zay natao io marikaravalomany mitsotsotra mangatsitsika sareraka nanantena fa any amin'ny juin 2017 77 izy vao miverina ka ahoana za vao takambava fo ianao eo zany tsy hoe vao tafaveriny eto tanindrazana tsy zay izy miverina amin'ny pouvoir miverina amin'ny pouvoir ary ny mahatsara an'izao raharaha zao tonga de io mivandravandro ohatra ny tafika eo andrefa tanàna io any mah tafaray ny mpamadika vahoaka zay angamba ny azoko ilazana azy zany hoe qui se ressemble s'assemble tafaray ny mpamadika vahoaka tsy te hiditra lalina amin'ny azy satria any amin'ny fahorim-bahoaka ny tena olonako ankehitriny so de anaonao fahatany reto tafika amin'nylazany ti raharaha ty hoe fauteur de trouble andeha anomeasina ny tafika ny olona mitaky ampiarana ny lalam-panombenana ny olona mitaky ny ampiarana ny lalàna manan-kery eto amin'ny tany sy ny fanjakana zy rehetra tsy mitaky an'izany tsy maninona fa zay olona manohitra ny fitakinana zany zany ny fauteur de trouble raha ohatra ka firenena no avotana zao ka amiko zany de tsotra hoe io itikitihako tsara mihitsy le izy hoe ny anaoko tsongona ny maty tsy andevenana ny velona raha mbola servitanana malao aleo tsy aminona vatotra koa ny zavatra misy akehitriny mantsy de toatra ny andrandramany zay le ataoko hoe rabarympanjaka tsy haiko somoa ny anarany sasa tsy fantatrofantatra fa i namako rajaonary mampianina ary zao angamba tokony hovako koa ny anarany rajaonary manjaka zay koa angamba tokony raha io ny toiziny satria ina nytenitenao tenena hoe lasa tsy refesy mandidy ve izy raha toiziny io lalana ao ambany io a de tsy refesy mandidy io ary io ny tsy refesy mandidy manomboka ane izy io a fa zao problema ny solombavahoaka ne fatatsika aloha avahana tsara misy ny atao hoe homme d'affaire na femme d'affaire misy ny afferiste ny homme d'affaire sy ny femme d'affaire ohatra zao papasolo raisiko ny député any faratsy io tsy mangovotra am'izany hoe njehane santage e sy ny rehetra na dio ny fitadiavany hatramn'izay tsy izy mihitsy ny andeha ho ampatahorin'ny mpanatanteraka raha tsy ao angamba vonona any akelakela trano angamba papasolo le député madagasikara avy any faratsy io fa ny député bibiziny zay ny alalanzay le hoe afferiste afferiste ireo no matahotra ny mpanatanteraka fa so ihany misy an'ity le resaka nresahana teo ary ny député ny tokony andinika raha miverina amin'ny londondolo ny député avy aza moa ny hahafahany reto ry maro manjaky reto anao ny o adalàny io avy amin'ny fahefan'ny rajaoery manjaka ka tsika mahalala fa mpaniakraby foana le assemblée national tsika angamba tsy mbola hiditra any amin'ny hoe manao hoana ny assemblée national idiratsika manaraka iny fa ny zahatra fantatra de hoe manam-pahefana izy ireo mandritry ny dimy taona raha te hanavitra ny piray firenena aminy izy de miverina ao anatin'ny lalàna miaina ao anatin'ny lalàna tsy te ive tsy te zany hoe miala atahorako mantsy miala tsy nibetsaka amin'nytidy fiteny ity tratrany delestazy any amin'ny faritra ny vin'ireo député ireo tsirairay eto Antananarivo izy ny miaina satria zara raha mandalo any zany atahorako efa tady iteny a aleo ataoko ambanimbany tsy horeny olona député pilaravinahitra eny tsimbazazy reo
pilaravinahitra mpamanga ozy nyany atsimo rehefa mandeha efa nivadika zany reo namanareo ka nefa tsy tara tena tsy tara mihitsy heritaona zay na depute anareo niaraka lany ianareo sy ny président ery rajaonary mampianina itodio itodio ny vahoaka arao ny lalàna fa raha ianareo no ataon'ny olona ohatran'le depute taria tari ukraine tany ukraine nalefa nytany anatyatsipinanyanatabanjordira dabanjordira hosahirana ihany a azany le tsy ele tsy ela raha zo atezerany olo zao zayfa tena tesitra ve ny olo le ohatrany tsy manazany impression zany ny mpitondra fanjakana sao de samihafa ary masoe tseny sareraka eny anoso be ary za teka e za le manginy io metseny eny a de misy mibitsibitsika ahoana ihany ty sareraka za tsy mamaly satria ny tsena ny ataoko isaky ny tapabolana de ozy izy mpitondrafanjakanatenatenany am'izay nisy ny tena efa zao hoe fahorinny olona rysarelaka mbola miady vatra any nefa mba depute ihany zaho a tsy depute fa inony sareraka zao za olonatsotra olotsotra zao ay dia ahoana tokony karakarainy reo hitanao tsarafa zay ny fiteniny olona efa zay ny any fa ny tena olodehibe hoe raha mbola azo atao le rehetsa tsotra ny ely izy arahana ny lalàna fa ny fiziriziriana tsy manara-dalàna zay ny navoan'ny iaravalomanana tsitsika ny e nietika voalohany tamin'ny ravalomanana fa ny mpamatsy vola mitezitra tamin'ny desambra 2008 avy izy ty forcea hoanina faharoa ty forcea hoanina faharoa ty ahoany tsy raha raha mpanjakana mifangaro am'y raharaha norinasy ty zay le fandehan'le raha raha zay tsika voataitra am'izao a efa mazavy io matoy ianao tsy nahazo 1 milliard de dollars hatramin'izao heritaona ny tondra io lalàm-panirenana io tsy narahanao eny na de mba hoe centaine de million de dollars azy e mbola tsy nisy fa 65 million d'euros de 24 million de dollars zay ny mbolaany zany a ny zavatra tena tsindrina mafy am'y mahapiray firenena zany a za tsy hirarako na hoe tsy ho mpitondra zany afaka mivelona amin'ny fiaina koa fa tsy hanyny problème tsy hany mihitsy ny resaka fa hoe arao aloha le lalàna de tsy miady tsika ozy sareraka teo aloha teo hoe mana ihany amin'ny filohan'ny repoblika so lasa tsy refeso mandidy asa raha tadidiny sareraka anatin'irany sareraka misy an'izany hoe le mampitatiariana lasa hoe menace arrestation et prison taty tamin'ny andro ny marika ravalomana nefa tsika rehetra miara-mahita zao fa miazakazaka be mpitondra fanjakana amina fisamborana olona fandrahonana iozonge fandrahonana ange nydikany ty teniny mpitandro filaminany ty e de fisamborana fanagadrana io zao le mpianatra berija ny resahanny ny sareraka teo ahoana ny fahitany sareraka an'izay za de gaga mpianatra miaina ry amin'ny campus ny ary tsy nanako dabany toromasonareo mivady teny avy loha milaza ny alahelony eo izy amin'ny gazety fa namitaka azy ianareo inona ny tokony ametrahanareo azy any am-ponjo fa zao ohatra n'io ny fanandramana manao mpanjaka andramana aloha mety andramana aloha andao a gakana ny mapara amin'ny lalàna andramana aloha iny le mapary fanangina heritaona zao afaky maly nisy ny teny ndray araky ny lazain'ny zokbe polipody nisy ny laza ndray ho hitany amin'ny acc any ho hita zao acc zao zany hoefa mieritreritra ho tompon'ny acc rehefa manaiky zany ny acceta efa ny raha nahita ny conseil d'etat iny aloha iny ny raha nahita fa ny amin'ny acc satria zavatra mikasika momba ny lalàm-panorenana iny zavatra iny a de amiko zany a andramana aloha mety mety sa tsy mety andramana aloha samborony berija andramana samborony sambomila andramana samborona le mpiasan'ny commune misy mpianatra ray hafa koa vao sambotra hoe pezara honore zany hitanao le izy andramana aloha de rehefa jerena fa tsy nietsika daholo ny olona nga misy miraharaha zay mantsika matetika nga misy miraharaha de azo atao am'izay ny misambotra ny vadinao any an-trano aza taitra ianao
Samtia olona fotsiny eo. Berijany raha tsy le mpianatra ny fampiantso any amin'ny mpanao gazety taminareo, berijany tsy hita tany fiadanany. Fa nentiny zareo toerakafa zay vao niverina ny fiadana. Zay ne le izy andramana aloha. Zay ne manao ahoana ny réaction-n'ny olona zay zany le zay le izy andramana. Grave be zany zavatra zany sareraka. Zay no nataon'ny mpanao dictature eratany, mpanao didijadona eratany a, tsy tonga de namoaka lalàna izy hoe didijadona. Andramany aloha, andramany a, andramany a, andramany a, de rehefa avy eo avadiky ny lalàna iny, ho amarininy amin'ny lalàna ny fahotana mahafaty nataony. Zay io manomboka izy io, fa tsika ndray tsy amela azy anomboka anoy nanomboka izy fa tsy amela azy anoy sika. Ka inona ara no atao e le izy ange sareraka ohatra n'izao mihaino anao zany de ohatra ny hoe tena sombre zany maloka mainty zany le tableau e, de ohatra ny hoe tsisy fanantenana ntsony. Ka inona zany no inona no ataon'ny olona zao efa hoe vizana tsy afaka hitrotra intsony sady efa reraka hidina an-dalambe tony koa efa misy fampitandremana sy ny sisa, zany hoe tsy afa manoatra le vahoaka fa de miaritra eo de miondrika miaritra e. Zao atsika miaina miaraka amin'ny fianakaviambe iraisam-pirenena efa zon'olombelona ne ty voitsakitsaky ty e, tsy resaka ity le fisambosambotra ty zo fototra ane ty e. Olona milaza hoe ahoana ny tsy nitanterahanao lay tokony menao momba ny delestazy angambe momba reko zay zay mihitsy na le hoe mpiasan'ny kommune hoe mitarika greve de tonga de any tany mora zo fototra ane zany e. Ka ozy tsika atao mivandravandra amin'ny vahoaka itsika zany afaka mifanazava hoe zao ny fahotana mahafaty eto aminay nandritran'izay heritaona izay. Ianareo nandrisika anay hoe raha vao angana ny tetezamita fa hita fanjakana tan-dalàna iverina amin'ny manaraka lalam-pandinana de ireto izy tompoko mahalala ny ataon'ireo eto anatiny ko sika fanazavany mbola manana fotoana ifanazavana satria tsy ometsintsony ny mpirafirenena sasany efa amin'ny sivy alina vao matory mifondray amin'ny telo maraina raha eto Antananarivo zany amin'iny mbola voaentaka efa tsy fantatra tsony tsy mena tsiny reny raha tsy fandinika ny raharaham-pirenena. Fa isika mpiray firenena indrindra isika vahoaka amin'ny akapobeny tokony efa nidinidinika any anatin'ny birao hoe ho apetraka ho lova ho an'ny taranaka ve ity tsy fanarahan-dalàna ity sa tsia, de inona ny atao ny hevitry ny maro ny mahatakadavitra fa isareraka manan-kevitra fa tsy mbola fotoana ny ilazana azy zao satria mbola isareraka mbola nanafatrafatra mihitsy hoe raha mbola servitana namalao andao tsy amonoana vatotra koa zany hoe mialaneny ny sareraka io zany manongotsongony maty a tsy andevina ny velona. Mazava tsara. Ia meko fitenena farany andriamatoa Paul Potsy amakana antsika amin'izay resaka izay ary misaotra nanome fitenenana farany. Ny azany tsy de iverina amin'ny fanazavana ny lalàna intsony a fa miandry ny procédure de déchéance zany ka dia mitodika aminareo depute mapara rehetrarehetra satria mbola premier rappel à l'ordre zao ny atao satria zay ny voalazany la article mbola misy rappel à l'ordre anakiroa zany le izy ny voalohany efa natao a ny faharoa atoatoato a aza miandry tapitra ny rappel à l'ordre rehetrarehetra na misy olo mampanantena anareo any tsy hainareo ngeny ataony ACC mety tsy anaraka baiko ny président de la république izy na nyrabaranjaka fa mety ho lasa anareo anenina anareo mamelona bady aman-janaka any anareo zay miteny zao tsy depute nanoana anareo zahay ho lasa depute nivenanareo koa sary andriamatoary rabarinjaka lazaina fa fa izy foana maka izy namoaka teny hoe hoito zany ACC zany ka zao avao mahita an'le sary le dabe ka hoite zany mahita sary le dabe
ah, urla tsumaza, atati urla tizenți, ceza cum anumna nenara. Ca mitiu cursana. Urla tsumaza, atam mask ti urla ti. Mitiu cursana, zani namana la latina, yeah. De mangaven de deputy naman. Un naman ane ruma turna to candidat deputy. Mangaven ru iverna. Am zis primera pe la lor drazoa de fami. E fai neva nici in verni. Fana iem neva nici in verna, risora na nariu. Ai cusa? E fai nici in verni. Fana rum bolam zirziria. Mi virena ri tupko. Fa nambara ne nariu fa. Alu na marana kwa zan dezau. I andimatua ministra. Marant zan de die ajena. Ze coordinator general mapara tany amboloany efa tsy coordinator general tsony fa mazavany fitsipika mifehitsika president Rajoelina voafidy ara-dalàna ho president national fondateur mitondra ny fahefana ny entin'ny coordinator general teo aloha satria zay anatin'ny fitsipika ara-dalàna nandrina bureau national vaovao reo a Christine Razanamasio ndray zao ny coordinateur general ko sonareo misisika amin'izany tsy mitombona zany araka nalana matona azo resepse avy amin'ny ministère ny atany misaotra ny voka malagasy mikasitraka sarereka ia dia mandrisika ny falifoty raha ny menimenina fotsiny tsika atreto tezitezitra fotsiny tsika zay na ny ampitaiko amin'ny pray firenena amin'izao le tezitra sy mitenirery eny akaiky ny rond-point na eny ampitondrana tômôbily mitendrery daholo ny hita tazako tena mitendrery mihitsy ataony fitohanany fanafizana sy lalandratsiny eo mampitendrery fa le eritreritra momba ny zavatra hitondranantsika hitondranny olona antsika mampitendrery ko de zao zay ny mahamalagasy atsika mbalanio kely mba mifampiresadresaka so mba misy matsilo saina akoatranao eo akaikeo alala alala anoro antsika ny tokony atao inona ny atao inona ny atao mankasitraka sareraka misaotra an'andriamanitra tompoalipody a eny ary ataontsika veloma mitsirany sareraka tsiro zareo dia iny ihany koa ivadiantsika zany amin'ny toyany ny fandaram-potoana amin'izao marainay izao mankasitraka raha i minitra fahanginana ho an'ireo zay maty ho an'ny fiarovana tanindrazana sy ny fiarovana ny mpiray firenena aminy Bakio la butsununda antuk faye fatra ti voteri bula verna bresa kamparu taizau isarera ka nan panambot nani panraf prefa pasu favo peni wiwi nanai prefa tan nanosni prefa swanka pasane aseza ku Rezidansi, ni guvernor avaza, satona maier lasai. Piro de liaison, wan simao, manum kam titanti. Tem tundra kos, na mandal dal, na ma vant vant, na antena is, na ni tis yo beni wiwi. Ana van vai pemita, mi aratun te te zamita. Kelsisa, eu lani lakana, nifugui, arn panarat sniarat. Meditation. Dinan vovo maniranantan. E faielan vovo vula, nifanan chasi. Dinan vovo maniranantan. Sairan anefem kayem manotatram sanari. Sitaka tini Patrugan felalis meu eto tani. Somo beras pastera santo sol. Que mananga na figuna na taul. Mis diploma ne iue. Tala tala lava me an fun an fun de tia pita ne afrija. Mis a cura mis a suram kasubi. Ti votada ka fati afrija. Fur nu fone sasani. De berata num na pena si le kuma. Tolam tanga ne la kastele wanilan fatiam botamin. Kusan mena sufna mambota bomba viva vupela tonu Afrika sinkasu tamba terana Fa chap chap kalsio mo Meditation Dinan vovo manira nanta Mala
casa un piano sul bella si sava guarne americana ma te da crisario tan fu la septembra i tiroi te disce e paga la trella un fartul ilari canzonna fatta il fatto che tara poderosi stam carla sarkozy i michel lupama Eniar.